assurance AVA tsy njovidiny zao no avy ny fianakavianao aro manolotra ho anao ny logité bijouterie Santia mividy volamena manolotra anao ny logité. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI manolotra ho anao ny logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny logité. Ioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny logité. Efa azonao tsy vaina amin'ny endriny 10 centilitatra. C'est un vrai délice. Avec Bonobon, logité rempli d'émotions. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant logité. Apetchawam Sleepy Lady ni fitkisanao. C'est mou. C'est doux. Mogul, c'est trop bon avec logité. Tiara, ni tsirony voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Ankafizan fotoana rehetra. Enao le Yes, Ayane. Biscoco, le plaisir coco, intensément bon. Total, l'énergie au cœur de l'actualité, vous présente le JT. Total Quartz améliore la protection de votre moteur contre l'usure mécanique pour un moteur plus jeune, plus longtemps. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. mbola faly miarabantsika indray tompoko lasy tompoko vavy izy amianadasy ny équipe ray manontolo anolotra anao ny logité ho any androany talata faefatra ambinipolo ny volana aprily ireto lohatem-baovaoantsika ho any androany. mbola nitohatra amin'ny androany famirim-bahoaka manoloana ny lapan'ny tanàna nataon'ireo solombavam-bahoaka na izany aza ny lamina ny teny analakely sy ny manodidina amin'ny akapobeny. Fa mbola ao anaty ayay avokoa ny ankabeazany ireo tsy senam-barotra amin'izao fotoana izao. Nanao fanambarana mikasika ny toedrara misy eto amin'ny firenena ihany koa androany ny teo anivon'ny KMF Knoe. Ampiarina manomboka amin'ity volana aprily ity ilay tarifa vaovao eo anivon'ny orinasa Jirama. Ary farany 10 no maty ary ampolony ihany koa no naratra nodomin'ny fiara tao Toronto, Canada ho Mali. Miaraba tompoko lasy tompoko vavy manasa anao ampanajana anaraka ny fampilalam-baovao hatramin'ny farany. mbola rahantsika hatrany ny fitohizan'ny fitokonana sy ny hetsika ataon'ireo solombavam-bahoaka ho an'ny fiovana etsy analakely manomboka amin'ny venatsikelikely amin'ny fiainana andavanandro ireo manana antom-pivelomana analakely sy manodidina. Ny tomboisa ireo fiara ny vezivezy teny amin'ny arabe ny fahaleovantena sy ny manodidina ho an'ny androany tsy mbola niverina nianatra kosa nefa ireo mpianatra tamin'ireo sekolim-panjakana eny Analakely satria mbola nitohy tamin'ity androany ity ny famirim-bahoaka manoloana ny lapan'ny tanàna izay nataon'ireo solombavam-bahoaka ho an'ny fanovana izay nangataka ny fametrapelan'ny filoham-pirenena. Rindra Tahiry sy Stéphane Rakotomalala no mitondra ny andindiny-baovao. Faefatry ny fidinana andalambe ty Analakely azo lazaina fanverina tsikelikely manohy ny fitadiavany ireo manana antom-pivelomana ety manokatra ny ampany amin'ny varavarany ireo tranombarotra manamorona ny arkady toy izany ihany koa ireo mpivarotra amoron-dalana izay ny safidy ny hivarotra indray manomboka amin'ny famoafao ireo fiara na dia mbola vitsivitsy ihany aza ireo nanapa-kevitra ny hiditra eto amin'ny arabe ny fahaleovantena. Ho an'ireo mpitondra fiara karetsaka manokana tsy nisy firy ireo mpandehatry ny omaly isan'ireo voatsembatsembana ny asan'izy ireo isaky ny misy fihetsiketsehana eto afovoan-tanàna
Najanona mihitsy aloha ny asa tamin'ny sabotsy. Omaly sy androany zao ny olona nandeha nody daholo namonjy fodina zany nentinay omaly. Fa ny androantsika miresaka zao mbola tsy mitondra olona mihitsy tsika hatramin'izao. Mbola miady kosa ny fampianarana ho an'ireo sekolim-panjakana ety Analakely. Isandreo ny lycée Rabearvelo. Tsy mbola voafaritra ny fotoana iverenan'izy ireo an-tsekoly ireo tompon'andraikitra. Ny nambaran'izy ireo dia tsy maintsy iverenan'ny fampianarana aingana indrindra. Raha vantany tsy ahina intsony ny famiriam-bahoaka eo amin'ny lapan'ny tanàna. Mbola nitoy androany kosa ny hetsika ho an'ireo solombam-bahoaka sy ireo vahoaka miaradia amin'izy ireo nanoloana ny lapan'ny tanàna. Mbola teny antoeran'ireo razana roa ny tapany maraina ary efa naverina tany amin'ny fianakaviany io tolakandro io. Tsy misy intsony araka izany ny fiandrasapaty. Nambaran'ireo solombam-bahoaka ho an'ny fanovana kosa fa tsy hitsahatra ny hetsika ataon'izy ireo raha tsy mametra-pialana ny filoham-pirenena. Ho eny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenona sy eny amin'ny fitsarana nosy indray izy ireo raha ampitso anatitra fitoriana. Manodidina izay trano dia mbola ao anatin'ny aiai avokoa ny ankabeazan'ireo tsenam-barotra amin'izao fotoana. Folo taona lasa teo eo voarobana andian'olona ireo tsena teny Ankorondrano sy ny manodidina nampiemotra ny fiarina ara-toekarena ny fatiantoka ireo mpivarotra voatery mandray fepetra noho izany izy ireo nanao fanadihadiana manokana momb'izay androany. Jery Edouard sy Anja Rakotonorainy. Galerie Zoom Ankorondrano ankavitsiny ireo sahy manokatra sy mamoaka entana ety. Tsy mbola afaka tao an-tsain'ireo mpivarotra ny zavanitranga tamin'ny taona 2024. Andian'olona maro miara-ny rohatra tety magazay ka namaky sy nanimba fiarin'olona antaonany maro. Androany nanomboka niverina ny sasany tamin'izy ireo saingy mbola ao anaty ahiahy tanteraka. Tsy sandy soetare mihitsy aza raha niresaka taminay. Tamin'izay aloha tena tampoka be satria na ny omanana ohatran'izao raha hoe angoronana entana tsy misy fa tena hoe mbola etale daholo ny entana rehetrarehetra. Dia tonga dia efa hoe efa akaiky ny mpandroba dia tonga dia izay nanavotana ny aina fotsiny sisany tamin'izay. Miandry fotsiny hoe misy raha misy zavatra mitranga zany dia tonga dia efa vonona foana hoe manorina entana na ohatr'izany. Ny safidianana ilay hoe entana vitsivitsy zany no apetraka amin'izay raha sanatria misy ny korotana dia mba mora orina amin'izay ny entana dia afaka tonga dia entana. Fatiantoka no ateraky ny fikatonana tahaka izao. Nisy ny fipetrany raisina tamin'ny fametrahana mpitandro filaminana ety an-toerana saingy mivonona hangoronentana sy haniditrano ireo mpivarotra raha vantany vao mandre tranga mampiaya. Ny teo aloha nandeha zany fa tamin'ny sabotsy iny zao hita mihitsy ilay olona tsy izy mivoaka satria natahotra. Dia zao manomboka verimberina kely indray fa hita ihany hoe tsy ohatran'ny isan'andro zany. Miombon-kevitra ireo mpivarotra fa tokony hisy ny fanehoan-kevitra malalaka fa manameloka endrika fanararaotana sy fioharam-pefy izy ireo. Izany hoe fandrombana angamba ny aloha tsy hisy tsony satria raha malalana ny zavatra nitranga atao aorianan'izay ny fahasahiran'ny vahoaka rehetra. Fa fanehoan-kevitra kosa nefa tokony hoe mba atao ampilaminana, tokony ahafahana malalaka, afaka miteny malalaka zany fa tsy asiana hoe fanakorontanana ankoatran'ny fanehoan-kevitra. Mbola eto Ankorondrano no misy atsika ary eto amina tranombarotra iray izay hitanao teo tazantsika amin'izao fa mbola tsy misy aloha hatreto ny fiara tato zao nisy fiavarotra fiara tsy mbola misy aloha izay fiara izay satria nesorina tsy mbola tafaverina ihany koa mbola mipetraka hatrany izay aiai ny mpivarotra rehetrarehetra izay manoloana ny fety fivoaran'ny toe-draharaha samy ekena nefa fa tsy tsara intsony ny mbola hiditra indray ao anaty korontana na ao anaty krizy vaovao hiafara hatramin'ny fandrobana na koa ny fanatanterahana asanjiolahy. Fananao fanambarana io ariva io ny teo anivo ny polisy pirenena. Nambaran'izy ireo tamin'izany fa tsy miandany amina firena politika ny polisy pirenena manoloana ny fanambarana nataona polisy vitsivitsy izay voalaza fa akory ny inspecteur de police sy ny brigadier ary agent de police dia manao fanambarana izy ireo fa tamin'ny anarany manokana no nanaovan'izy ireo anireny fanambarana ireny fa tsy avy amin'ny ministera izay mia ny polisy pirenena ho arahantsika tahaka izao ary izay fanambarana izay. Ministeran'ny filaminam-bahoaka izay miahy ny polisy pirenena dia mijoro ny andraikitra voafaritra ny lalàna
ho fiarovana ny olona sy ny fananana sy ho fiarovana ny androm-panjakana. Ny ministera ny filaminam-bahoaka dia tsy miantoka izay fanambarana miala amin'ny voafaritra ny didy amandalana ka tompona ndraiky tanteraka izay mivoana amin'izany. Fahatelo sady farany, miangavy ny rehetra ay amakafaka sy andanjalanja ny zavamisy. Izy io mahakasika an'iny fa mahakasika ny fifidianana kosa dia araka ny fanambarana nataony komite-pirenena manaramaso ny fifidianana nankMF Konoe androany dia tsy tsara ny anaovana fifidianana amin'izao toedrara izao fa fandanina ny volam-bahoaka fotsiny. Tokony misy araka izany ny fifanankalozan-kevitra eo amin'ireo mpisehatra ara-politika momba ny fanatsarana ny lalam-pifidianana izay fototry ny disadisa raha ny fanambarana nataony KMF Konoe androany tamin'ny miarso rojoravaka sy kasambola manana. Fifidianana ao anaty fitoniana sy mitondra filaminana izay no takiana hoy ny KMF Konoe na ny komite-pirenena manaramaso ny fifidianana. Raha na ny hevitra androany manoloana ny toedraram-pirenena amin'izao fotoana. Tsy tsara ny anaovana fifidianana amin'izao situation zao. Volam-bahoaka lany amin'ny tsisy dikany raha atao androany ny fifidianana. Na io zava-misy androany io hoentina manorona fifidianana. Rehefa milamina ireo tompona andraikitra voakasika ireo dia miteny aminareo fa milamina ho azy ny firenena. Azo lazaina ho mitovy hevitra amin'ny fiarahamonim-pirenena toy ny KMF Konoe ihany koa ny mpandinika fiarahamonina izay manamafy fa miankina amin'ny fatomombana ny toedraram-pirenena no isian'ny fifidianana. Tsy maintsy alamina aloha io toe-javatra misy amin'izao fotoana izao io zay anaovana iroso ny fifidianana. Tsy misy fifidianana ho vanina sy ho tomombana raha ao anatin'ny savoritaka sy fifandonana. Raha ny fanambarana nataony KMF Konoe hatrany, ilaina ny fifanantonan'ireo mpisehatra ara-pifidianana, hifanakalo sy hifandinika ho amin'ny fanatsarana ny lalam-pifidianana izay fototry ny disadisa. Eo ihany koa ny hijerena izay fomba ahafahana manatanteraka fifidianana azo itokisana sy tandro filaminana ho an'ny firenena. Ireny ny vaovao nisongadina tao anaty alauna ito eorin'ny dokam-barotra kosa ny actu. Dia toy izika avy hatrany ny fanarahana ny vaovao ato anatin'ny logité misehatra sosialy aloha voavaly ny etetan'ireo mpanjifa jiro eny anivon'ny orinasa Jirama. Nankatoavy ny ORE na ny ofisy ho an'ny herinaratra ilay sosikevitry ny ministera ny rano sy ny angovo ary ny akoranafo niaraka tamin'ny Jirama ny amorona sandambidy na tarifo vaovao ho an'ireo sokajiana mpanjifa mandany amin'ny antoniny jiro nitondra fanazavana mahakasika izany androany ny ministra araka izao hitatera ny andro lalaina Andriamasy Zorandriatsalama ny vaovao izao. Hiatra nomboka amin'ny fandaniana volana aprilo avy izao. Izany hoe alaina ho ao anatin'ny fanisana na releve ny volana Mai ary aloha ny volana Jona ilay sandambidy na tarifa vaovao noforoy ministeran'ny rano sy angovo ary ny akoranafo niaraka tamin'ny Jirama. Sosikevitra izay nankatoavin'ny ORE na ny ofisy ho an'ny herinaratra. Ity tarifa ity izay ho an'ireo olona mpandany herinaratra latsaka ny 70 kWh isam-bolana. Fa ho an'ity sokajy ity zany dia averiko indray mandeha hoe 980 ariary ny kilowattheure raha latsaky ny 70 kilowattheure ny fanjifana ao anatin'ny iray volana ary ny deuxième tranche manaraka an'io zany dia 500 ariary zany hoe anjara ny mpanjifa zany no mikajikajy satria rehefa natao fanadihadiana dia io 70 kilowattheure ny tena lany zany hoe ambaniny daholo. Izara telo miavaka tsara izany izao ny sandambidin'ny Jirama. Voalohany ireo tarifa ho an'ny daholobe na tarify sosial izay natokana ho an'ireo mpanjifa mandany latsaka 20 kWh isam-bolana ka vidina 170 ariary ny 1 kWh. Ny faharoa ilay tarifa vaovao ho an'ireo mpandany mihoatra ny 20 kWh isam-bolana saingy tsy mihoatra ny 70 kWh izany. Jifaina amin'ny vidiny 930 ariary ny 1 kWh amin'izany. Ary ny fahatelo dia ho an'ireo mpanjifa vaventy izay mandany ihoatra ny 30 kWh isam-bolana ka vidina 700 ariary ny 1 kWh. Na mifanarana tamin'ity fandamina ny fandaniana sy ny sandambidy ity ihany koa ireo compteur vaovao antsoina hoe compteur intelligent natokana an'ireo mpanjifa 500 sy 20 voalohany amin'ny fandaniana betsaka indrindra izany.
io zany tsy natao an'ny sarababen'ny olona mpanjifa tsotra fa indrindraindrindra ho an'ny orinasa sy ireo ilay olona manana fanjifana goavana ary zany no natao dia iantohana ny fidiram-bola amin'ny jirama satria ireo olona ireo zany raha ohatra ka les compteurs taloha no mbola ampiasainy dia mécanique ireny dia mety misy amin'ny terme technique hoe misy déperdition zany amin'ny fanisana dia na le olona ny maty antoka na ny jirama ny maty antoka ao anatin'ilay izy ary indrindraindrindra io le compteur intelligent io dia afaka bakio ny jirama avy aty amin'ny folobe zany. Ankoatra dia efa eto amintsika ihany koa ireo compteur prépayé izay amalina fangatahana ireo mpanjifa nangataka compteur na an'olo compteur nanomboka ny taona 2022 hatramin'ny taondasa manodidina ny 3 alina nisan'izy ireo. Pejy hafa kosa dia nisy tamin'ireo gazety nivoaka isan'andro roany androany no nilaza fa naharay baiko hamoaka vola mitetina 4 miliara ariary ny ministera ny atitany. Sorabola izay ampiasaina ho amin'ny fanampiana ny komina Moizany raha ny hita ao anatin'ilay lahatsoratra an-gazety hatrany. Manohitra io voalaza io kosa nefa ny tompon'andraikitry ny ministera ny atitany izay mitondra izao fanazavana manaraka izao. Za directeur administratif financier amin'ny ministera ny atitany sy fizarapahefana dia manambara eto fa lainga sy fanakorotanana saim-bahoaka ary indrindra fanakorontanana ny sain'ny maire, ny sain'ny chef de région ary indrindra ny sain'ireo partenaire technique sy financier anay fanambarana tamin'ny gazety fa nisy 43 milliards de francs nalaina tao amin'ny direction ako alina. Zay zany dia lafoko hatramin'ny farany fa tsisy an'izany. Fanakorontanana saim-bahoaka fotsiny zany. Tsy manana lela vola ohatr' zany ny ministère na institution. Sorabola no aty amin'ny ministère. Io sorabola io ny famoahana azy dia mbola manaraka procédure lava be manomboka any amin'ny engagement ka hatramin'ny mandatement sy liquidation lava be zany mandalo amin'ny contrôle rehetra. Izay mahakasika an'iny fa eo amin'ny pejy ny fampianarana kosa hoeny amin'ny plazatsika isaka ny talata toy izao. Nanatanteraka resadresaka ny teny amin'ny plaza mazava ho azy ny teo anivo ny ministera ny fanabeazam-pirenena mikasika indrindra ny hypnose izay niarahana tamin'ireo mpanao magie sy mpianatra maro avy eto antoerana sy avy any amin'ny faritany. Linda Antriniala sy Zora Andriatsalama no mitatitra amintsika ny vizotrin'izany teny antoerana. Ny hypnose dia fampatoriana olona eo am-pitsanganana. Afaka manao azy io avokoa raha toa ka manana ny traikefa sy fahaiza-manao satria efa voajanahary ao anatin'ny olombelona ny fananana hery miafina ahafahana manatateraka zavatra maro. Ary io hery io any anatinao mihitsy anisan'ny tena hipetrahany dia ny ao amin'ny saina heritsaina ary io le hery ao amin'ny saina io no anisan'ny tena ahafahana manao an'io le hypnose io. Niteraka resabe tato ato ny hypnose ka nisy ny valandresaka no karakarain'ny ministera ny fanabeazam-pirenena mahakasika azy io teny amin'ny plaza Ampefilo androany niarahana tamin'ireo mpanao mazie sy mpandinika ara-psikôlôjia izay nanasana mpianatra avy eto andrenivohitra sy avy any amin'ny faritra. Ny zavatra misy eto zany androany dia ataontsika hoe karazana famelabelaran-kevitra kely mahakasika ny tontolon'ny ataontsika hoe divertissement mahakasika indrindra ny resaka magie sy ny hypnose satria nisy fotoana teo ohatra nalazalaza le resaka hoe hypnose dia ampisehoana amin'ny ankizy zany azavaina amin'ny ankizy hoe inona marina moa ny atao inona marina moa ny dikany dia misy ny fanontaniana apetraky ny mety ny ankizy ny mpampianatra izay ametraka fanontaniana mahakasika an'izay tontolo anankiray izay. Mitondra voka-tsoa nefa mety ampidozana ihany koa ny fanaovana ny hypnose raha toa ka tsy voafehy izany. Azo ampiasana mihitsy io le hoe fampatoriana mitsangana io any amin'ny lafin'ny fitsaboana azo atao tsara mihitsy zany hoe mba hahatonga an'ilay olona tsy haheno marary tsy hahafantatra ny zavatra atao aminy nefa fomba anankiray ahafahana manasitrana tsara nefa taran'ny tanora an'izany fa rehefa tsy fantan'izany hoe ao aminy eo misy ny fakati nefa tsy hay mifehy azy dia mety mampidi-doza. Raha tsy haivina ao anatin'ny fiara-miasan'ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny plaza Ampefilo ny fanokanana fotoana ho an'ny tanora isaky ny talata mba ahafahana mamaka fakaloha hevitra iray. Any ivelany kosa ny Canada dia fiararaina nivoaka ireo mpandeha tongotra rehetra Sendrazo Maly alatsinainy tao Toronto.
vokany miisa folo ireo namonyainy ary ampolony mahery ihany koa naratra mafy nosamborany mpitandro filaminana avy hatrany moa ny mpamily ary nogiazana ihany koa ilay fiara misokatra moa ny fanagaziana amin'izao fotoana momba ity loza izay nitranga tao Toronto Canada ity ny amin'ny mety heverana fahatrangana fanafiana ity niseho ity fanadihadiana. Manodidina ny 20 teo ireo mpandeha tongotra no foana ity camionette fotsifotsy teto Toronto a Canada ity ny alatsinainy teo. 10 tamin'ireo mpandeha tongotra no fantatra fa namonyainy ary 40 hafa naratra mafy araky ny tatitry ny mpitandro filaminana. Niny fatratra teny amin'ny lalana natokana ho an'ny mpandeha tongotra mihitsy moa ilay mpamily ka isany nahatonga ny loza. Nosamborany ny mpitandro filaminana avy hatrany moa ny mpamily ilay fiara ary nogiazana ihany koa ilay camionette fotsifotsy. Alec Minassian izay no anarany 20 taona ary monina ao Richmondville fa tsy avy eto Toronto ity farany hoy hatrany ny lehibe ny mpitandro filaminana eto Toronto Mark Saunders. Un homme a été arrêté à bord d'une camionnette de location blanche et placé en garde à vue sans incident. Il se nomme Alec Minassian. Nabarany ministry ny filaminam-bahoaka ao Canada, Ralph Goodall, fa mbola mandeha ny fanadihadiana momba ny antony nahatonga ireny zava-niseho omaly ireny. Mipetraka ihany koa izy ny fanontaniana raha trangana fanafianana tsy ireny niseho ireny. Ny Prime Ministre canadiana Justin Trudeau kosa raha vantany vao nahareny zava-nitranga dia naneho fiara-mora avy hatrany tamin'ireo fianakaviana namonyainy ary nirary fahasalamana ho an'ireo naratra tamin'ny page Twitter. Fa ao Armenia kosa indray taorian'ny fihetsiketsehana nataon'ireo mponina tao Armenia izay nitaky ny fialan'ny Prime Ministre armeniana nandritra ny 12 andro nametra-pialana ihany moa ity farany ary omaly izy no nanao izay fanambarana ofisialy momba ny fialany izay. Orakora-pifaliana fampaninoana klaksona izay no nentin'ireo mponina anetsiny teto Armenia naneho ny hafaliany tamin'ny fametra-pialan'ny Prime Ministre armeniana Serge Sarkisian. Taorian'ny fihetsiketsehana izay naharitra 12 andro tsakiato ny lefitra ihany raiky izany ity farany ka nilaza tamin'ny fomba ofisialy ny fialany teo amin'ny fitondrana omaly alatsinainy. Ce lundi qu'il quittait les rênes du pouvoir. Depuis le 13 avril, l'opposition exigeait son départ. Serge Sarkisian, 63 ans, homme politique incontournable depuis l'indépendance. Ratsaivony efa nanomboka ny 17 aprily no nitaky ny fametra-pialan'ny antoko-mpanohitra. Serge Sarkisian izay teo amin'ny fitondrana hatrany hatramin'ny fahaleovan-tenan'ny Armenia nanomboka ny taona 2010. Izay fifikirany teo amin'ny fitondrana izay kanefa tsy nahavita firy teo amin'ny firenena akory no isany nampitroatra ireo mponina armeniana. Marina fanidina an-dalambe nanatevin-darana ny fihetsiketsehana nataon'ireo mponina ihany koa ny andiany tamin'ireo miaramila nateo aza ny fanakanana nataon'ny ministry ny fiarovam-pirenena armeniana. Lorsqu'un groupe de militaires actifs a rejoint la grogne populaire malgré la menace de représailles du ministre arménien de la Défense. Poravitsy taoriany namitsorana ny lehiben'ny antoko-mpanohitra Nicole Pachinian moa ity fametra-pialan'ny Prime Ministre armeniana Serge Sarkisian ity. Fanontaniana mipetraka kosa amin'izao fotoana hoe tena hisitaka ny tontolo politika tokoa ve ity farany sa tsy. Capitales européennes, le Kremlin a déclaré lundi suivre de près la situation en Arménie. Mairi valomny 10 minitra ny amin'ny valora alina tompoko lasy tompoko vavy mbola itoy amin'ny fanarahanao ny logité tapany faharoa orin'reto ambatra reto araka izao lohateny izao. Ireo teny manodidina ny seranatsambo izay indray no ampahafantarina antsika ato anatin'ny teny anglisy. Zaza iray voan'ny kista izay mila fanampiana kosa no hoentina amintsika hovaboasana ato anatin'ny zanam-pandarana SOS. Ary farany ao anatin'ny hafakely vehivavy 10 taona saingy mbola matanjaka tsara ary manao ny asa efa fanaony foy ny 17 taona kosa no entina amintsika indray ao anatin'ny insolite. Ireny rehetra ireny no mbola anasananao anaraka ny tapany faharoan'ny logité izay rahanao amin'ny andro lalaina Andriamasy Francis Turbo ny tena kosa dia mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray.